Mora imbatsofirano Rekafiano batangano Ny trano bongo kely nairoa. Ao anatin'izany hira mahafinaritra be izany indray ny hitondrako anareo amin'ny une journée avec nous androany. Tiako hipetapetaka aminay ianao, za mahazo tamitaminao. Zegny amezako anao jiaby ny tsisy taminy. Oh, ny nataoko tsy nety, sa désolé. Parigny miaraka aminao za mifait voler. Ary sao tsy ho poli. Aza ialagna fa ita Alexa. Koa tsy ankilanao tsy Alexa. Tsy raha eky tsy afosako anao fa anao hafa mihitsy. Oh, hafa mihitsy. Tsy alasana andro mafana na manintsy. Eh, na manintsy. Na Efa notantaraiko anareo tanatina vlog teo aloha ihany hoe nampidiriko tanatina club de danse ny zanako a, dia tonga ny fotoana androany hanao show zareo, izany hoe hiaka-tsehatra. Any amin'ny CCI Ivato izy ity seho androany ity no atao a, dia vao maraina be zay dia niala tany an-trano satria natahotra embouteillage kay moa alahady a, dia tamin'ny 10 maraina zay dia niala tany an-trano a amin'ny iray ilay fampisehoana. Alahady moa zany ny andro a, dia nivatsy sakafo avy any an-trano zay a satria matahotra sao dia tsy hahita mpivarotra intsony a, dia vatany vao tonga teny an-toerana zay a, tamin'ny 11 sasany zay dia efa tonga teny a, dia efa sakafo sao dia manevika ny ankizy. Rehefa voky soamantsara dia nampiomana ny ramose kely amin'izay satria efa tena tsy andriny ity androany ity a, dia efa mikorododoso foana izy ampiakanjoy amin'izay a, dia ohatran'izao hono zany mba style-n'izy mianadahy rehefa vita ny akanjo e. Dia ny zavatra tena mahagaga anahy fa za rehefa mijery zavatra ny zanako ohatran'izao a, dia tsy maintsy manganohano latsaka ranomaso foana fa tsy fantatro mihitsy hoe maninona. I Monsieur Teg moa zany no mpanolotra atao a, dia hanomboka amin'izay ny show a, dia mahazo fahafinaretana daholo nareo fa tsy hiteny intsony aho aloha raha tsy tonga eny amin'ilay toron-janako. Dia reto ilay efa tena grand be ohatran'ireto mba faniriako amin'ny zanako rehefa rahatrizay io mba tena mba mahay mandeha ohatr'izao. Dia tonga amin'izay ny torin'ny zareo fa jereo ne e. Whenever you bubble up and when you wind up your body, man, I rush. She never want you. She never want you. She never want you. Watch, oh, never want you. She never want you. Never want you. Watch, she never want you. She never want you. Dia izay ny alahady kelinay androany a, mahafinaritra kely anahy ny mahita ny zanako hoe mba miezaka kely na araka kely na dia nisy ary ny fahadisoana teny antenatenany teny. Hariva ny andro dia lasa izay nody. Bisous daholo, merci nanaraka.